traboina ao avaradrano sy atsimdrano tsy noady noho ny filomarika ravalimanana. Fikambanany vehivavy Tima eto Analamanga nanoitra fanampiana ny vehivavy Tima. Orinasa mpanao lalana eritoana ny takiana vola ary rirarira ny fanjakana trany. Zoma Vaovao Mbs Janoary 2024 manoitra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy ho antsika rehetra izay manaraka ny fahitalavitry ny MBS tonga sondrainao atao anatin'ny famparahalaam-baovao ka manasanao ampanajana sy ampitiavana tenako anaraka izany hatramin'ny farany. Nampiantso mpanao gazety teny Ambojatova androany ny orinasa mpanao lalana tsy mbola nivoaka ny karaman'izy ireo hatramin'ny androany. Eritaona nanaovana fitakiana fa rirarira ny mpitondra fanjakana hatrany ny fandoavana izany. Jessica Miray Tahirinena. Eritaona angarangidiny izay no nanaovan'ireto orinasa mpanao lalana fitakiana ny karaman'izy ireo izay. Eritaona nanaovana hetsika sy fitakiana saingy tsy mbola nahita mangirana mihitsy hatramin'izao. Nanao fanambarany indray izy ireo androany. Lavinay tsy fanarahana kontra milaza fepetra fantaovana vola. Melohanay ny fanavakavahana nandritra ny paiement 72 facture zay tsy mangarahara ary afenina hatramin'izao listre ny momba azy. Ho noho izany dia manao tsoavy zay amin'ny mpiaro ny zon'olombelona, mpiaro ny zompanjifa, ny fiarahamonim-pirenena ary ny comité international mba hifanometanana aminay amin'ny fitakiana io vola eo. Manodidina ny 330 manerana ny nosy ireo orinasa mpanao lalana nandritra ny kampainy avalaminy 24 no mbola tsy nahazo vola hatramin'izao. Vola izay mitentina hatramin'ny 30 miliara ariary. Ny ankamaroan'izy ireo anefa dia niditra trosa mihitsy nanaovana ny asa saingy hatramin'izao tsy nandray vola. Eritaona tsy nandraisana vola izay tena nanana olana goavana mihitsy izay orinasa mpandraharaha mikojakoja ny lalana satria misy aminay efa miakatra amin'ny voan'ny service contentieux mihitsy manana raharaha manokana eo ny voan'ny fitsarana. Misy ihany koa ny manana olana manokana eo amin'ny ivon'ny banky satria ny matetika rehefa miasa dia tsy maintsy mifandraharaha miaraka amin'ny banky. Nefa ny fanjakana ny teny fa manana vola 700 lavitrisa ariary zay ka manoloana an'izay 50 lavitrisa ariary ngamba kely zay. Raha nilaza ny fitondram-panjakana fa misy amin'ireo orinasa mpanao lalana nanao ny fitakiana no tsy tena izy na fiktifa ka mila hanaovana audit mialohan'ny fandoavana vola. Hatramin'izao anefa tsy hita ihany ny valiny ilay audit. Ny audit dia fanalavam-potoana fotsiny tompoko satria efa ngamba ataoko hoe resaka chrono ny voan'ny primature zay efa nisy teo amin'ny 2 volana teo hoe amoahana arrêté anangana comité no audit. Nefa hatramin'izao tsy misy. Raha 2 volana ngamba efa mihoatra izay fotoana izay raha ny filazan'ny manana raharaha ny voan'ny fanjakana 3 andro dia mivoaka ny arrêté ao ny voan'ny primature zay. Ka aminay fanalavam-potoana fotsiny tsy andoavana ny volanay ilay izy. Raha ny fantatra ny ato hatramin'ny taona 2024 ihany koa aloha izany ny fikojakojana ny lalana teto Madagasikara. Ireo asa antsoina hoe tena maika sisa no atao amin'izao. Fanady efa nahitana fidinana aza ny rano dia mbola mitoetra hatrany ny filazana amin'ny loza mitatao miloko mena amin'ny Lemakatanarivo izay lalovany renirano Kopa hatrany Bevomanga. Araka ny tatitra navoaka ny teo anivon'ny Apipa androany maraina teo mantsy dia 4.7 metatra ny avy Kopa eo amin'ny maridrefin'ny Bevomanga raha 4.15 metatra ny refy fampitandremana loza mitatao eo amin'ity renirano ity. Mitoy kosa ny fidinan'ny renirano Kopa Sisony ary Mamba amin'ny Kapobeny. Na izany aza mila mitandrina hatrany ny mponina amin'ireo commune voakasika izany eto Antananarivo sy ny manodidina. Vaovao ny trangam-piarahamonina dia zazalahy iray niara-ny lomano tamin'ny namany teny Ambohidro avaratetezana no nentin'ny rano tampoka androany atoandro. No izany fokon'olona no karohina ity zaza niaran-doza ity ka hita ihany saingy efa tsy nahatsiaro tena noho ny fahasemporana. Nentina aingana tena nivon'ny CSB2 avy hatrany ity zazalahy ity taorin'izay. Araka nambaran'ireo mpona teny antoerana hatrany dia ahina mafy ny ainy ity farany. Telo lahy izy ireo no niara-nilomano araka ny loha ranom-baovao voray
teny antoerana. Vaovao ny fanatanjahantena dia nosazian'ny kafa indray ny fédération comorienne taorian'ny lalao ny fandrianany tamin'ny Cameroun faranteo. Araka ny voalaza dia noho ny fandikana ny protocole Covid-19 ny fahatarana tamin'ny fiakarana teny Kianja fanaovana fanovana laharana mpilalao araka ny ava-voasoratra mialoha ary ny famingafingana olona taorian'ny lalao no anton'izany fanajasiana izany. Lamandy tafiakatra hatrany amin'ny 7,000 siraial dolara no fantatra fa sazy alohan'ny Komoro amin'izany sazy izany. Ny lafim-baovao malaza maneran-tany indray mbola ao anatin'ny ady amin'ilay valanaretina Covid-19 ireo firenena maneran-tany amin'izao fotoana izao. Mivoatra ao anatin'izany ihany koa ny fikarohana maro isan-karazany ataon'ireo manam-pahaizana hiadiana amin'ity valanaretina ity. Ankoatry ny vaksiny matsy efa misy ihany koa ny fanafody hafa ahafahana miaro tena amin'izay valanaretina izay amin'izao fotoana izao. Mialy rary nombanary no mitatitra amintsika ny Antsipriany mikasika izay. Malalaka misy no nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny mahasovoan'ny fanafody Europeana na ny UEMA fanankatoavin'izy ireo ny fampiasana ilay pilina hiadiana amin'ny valanaretina Covid-19 novokarin'ny Pfizer antsoina hoe Paxlovid. Fanafody antiviral fihinana voalohany nahazo alalana teo anivon'ny vondrona Europeana izy ity. Nisy ny fifanarahana momba ny fampiasana ity fanafody no volavolain'ny vondrona Amerikana Pfizer ity ka ireo olon-dehibe izay ahina ho tratran'ny tranga fahasarotana na ny forme grave no misitraka izany aloha hatreto. Araka ny loharanom-baovao hatrany dia miasa amin'ny fampianahana ny fahafahan'ny virus miombo ary manakana ny aretina ity Paxlovid ity. Ity farany izay andrasan'ireo olona nivelany any fatratra ny fanapareahana azy satria sady mora entina no afaka ampiasaina any an-trano ihany koa. Raha tsy ahivina, nilaza ny teo anivon'ny Pfizer tamin'ny volana Desambra lasa teo fa mampiana-ny isan'ireo olona miditra ao hopitaly sy ny trangam-pahafatesana hatrany amin'ny 7,000 isan-jato ao amin'ireo olona mihinana azy izay efa nahitana soritra aretina andro vitsivitsy ity fanafody ity. Saika ireo olona voan'ilay variant delta no nahita voka-tsoa tamin'ity Paxlovid ity araka ny voalazany teo anivon'ny UEMA hatrany izay nanamafy fa betsaka kokoa ny tombotsoa entin'izany noho ny zava-doza izay mety aterany. Tokony ahomby amin'ny fitsaboana ilay variant Omicron ihany koa ity farany araka ny fitiliana nataon'ity sampandraraha ity teny anivon'ny laboratoara. Ho aparitaka tsy ho ela ao amin'ireo firenena ao amin'ny vondrona Europeana moa ity fanafody ity ahorian'ny fanapahan-kevitry ny voamera Europeana mikasika izany araka ny voalaza hatrany. Taorian'ny nankantaovana ny Paxlovid enina izany zao ny isan'ny fanafody hiadiana amin'ny valanaretina Covid-19 nahazo alalana avy amin'ny vondrona Europeana. Efa nisan'ireo firenena ny ombon-kevitra amin'ny fitsaboana rosin'ny Pfizer moa Etazonia, Kanada ary Israely. Vohikava mahatratra ka isan'ireo nitondra ny anjara birikiny ho fanampina ireo traboana analiny vokatry ny fiakaran'ny rano sy nitondra drano amin'ny faritra maromaro manerana Antananarivo ny teo anivon'ny antoko tim na ny antoko tiky Madagasikara izay tarihan'ny filoha Marc Ravalomanana. Notoy tamin'ity androany ity izany ho an'ny distrika Natsimdrano. Ivitoerana fandraisana traboana misa roa no nisitraka fanampina ara-tsakafo tamin'ity androany ity. Tena toerana nanao ny angam-baovao mikasika izay indrindra androany ando miaratiana sy Mateo Prince. Akakiny malagasy ary miray fotanteraka amin'ireo fianakaviana traboina vokatry ny fiakaran'ny rano sy nitondra drano amin'ny faritra maro manerana ny nosy ny filoha Marc Ravalomanana. Natao laharam-pameana mihitsy ny famonjena aingana azy ireo tsy nangatanandro sy fotoana fa avy dia nidina ifotony ireo delegasionna tariny hanao vonjy-ranovaky ireo trapasairanana tao anaty ny fotoana maromaro zay. Toy ny fanomezana tantsorika azy ireo amin'ny entana filanandavanandro tsy natao ambany zavatra ihany koa anefa ny sakafo izay miantoka ny fahasalamana sy ny tanjaka ho an'ny sambatan'olona. Tsy diso anjara fa nahazo ny tandrify azy ireo fianakaviana mitoby etsy amin'ny CEG Faliarivo Ampitatafika tamin'ity androany ity. Nitarika izany teny antoerana ny solombavam-bahoaka voafity tamin'ny anarany antokotiky Madagasikara Alain Tsimazafy sy ny ben'ny tanàna Ampitatafika. Izy ireo avokoa no niantoka ny sakafo an'ireo traboina ny atoandro. Afaka nigalabina tsara ny rehetra teto satria dia tsy lany laneny izany. Ny sakafo raha teo be otrikaina no ara-pahasalamana mety ho an'ny tsirairay. Ny afaka tokoa ny androany satria dia nahazo sakafo ara-pahasalamana ary
atao hoe niavaka kely zany a ndeo amin'ny fikarakarana indrindrindrindra sy teo ihany koa ny fomba fizarana izay noraisiny reto namana rehetra reto a atao anatiny atokotiky Madagasikara ho zava-dehibe ny fifanomezan-tanana sy ny fihavanana ary indrindrindra ny fakahirezana ireo trabony namantsika zany izay malagasy ray raha amintsika ka mitondrana izao fanomezana izao. Etona no anehoana ny fisaorana iarapoeratsaina ny filoha Marc Ravalomanana izay nafoy any sakafo izay natolotra androany satria dia natsiaro faly tokoa ireo olona nisitraka an'izany fanomezana izany. Rehefa izay dia nizotra ny azo ny village aina Benasandratra Fenorivo indray ireto delegasiona ireto sakafo ihany koa no nizaraina ho an'ireo fianakaviana. Somary niavaka kely ny teto satria ankoatra io dia nisitraka kilalao samihafa ireto trabona ireto ahafahan'izy ireo miala voly sy mampitombo ihany koa ny fifankatiavana sy firaisan-kina eto amin'ny ivitoerana mandritra ny fotoana hijanonana ety. Nomena baolina ireo ankizy ireo dia nomena loto ihany koa. Zany hoe kilalao iombonana dia misy fiombonana misy fifankatiavana zay le tanjony satria eny amin'ny toerana misy azy ireo ihany koa dia tsy manana an'izao tany malalaka izao zareo ahafahany milalao fa mitsitokotokony eny dia tena nanararotina zany na dia eo arany trabona dia asiana tanjony ihany koa ny fankalalana sy fankatiavana bebe koa hatrany. Endrika falifaly no hita soritra teny amin'ny tavan'ireo fianakaviana na dia anatin'ny andro sarotra tahaka izao aza. Nampahery azy ireo ny hetsika tahaka izao. Ny ampy ihany koa ny fampaherezana sy fanampiana avy amin'ny filoha Marc Ravalomanana. Tsy mba nanadino ary manakaiky hatrany vahoakiny fotony amin'ny alalan'ireo asa samihafa. Velom-pisaorana tanteraka araka izany izy ireo. Matsiaro tena sahirana tokoa zay satria enina ny volany entana ny aina raha tena tsisy fa tonga dia zéro avy hatrany satria tapoka dia tapoka na ny entana raha tsisy tafavoaka tsony fa dia tena nanjakany rano tao hatrany tao any arana vilany lasa ny rano biby fiopony kisoa gany lasa ny rano any fa tsy avitra tsony. Iza zany dia mame fisaorana ao an'ny président Ravalomanana satria mbola matsiaro ny vahoaka izy na dia hoe tsy président toerinasa ary izy amin'izao mbola tsy mahafoy ny vahoaka mihitsy na dia indray andro ary dia fisaorana sy fakatelemana fa tonga tody taty mihitsy ny zavatra izay natolony ny sakafo ny vary ka dia Andriamanitra fiadanana omba azy dia zay koa miaraka amin'ny lalan-tany. Dia zay aloha zany hatreto dia misaotra ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana misaotra anao aloha zay zany Ravalomanana satria ianao dia tena hoe mijery majinika tokoa. Tsy safidy politika tsika fa tena hitanay mihitsy no hoe tena mijery ny vahoaka tokoa ary tena irinay dia irinay tokoa mbola hiverina amin'ny toerana izay tokony saza ho anao aminao izahay satria tsampanay hoe mijery anay majinika ary raha tsy teo ianao dia jeren'olona volokoditra fotsiny izay. Izany dia misaotra indrindra ary misaotra ny député ihany kokoa tonga teto amin'ny toerana namangy anay ary mitsidika anay nanome sakafo anay dia misaotra indrindra tompo. Mananika ny arivo mahery ireo traboiny eto amin'ny komina Ampitatafika izay mitsinjara amin'ny fitoerana telo samihafa. Ho any eto amin'ny CEG faly arivo 427 ireo traboiny izay avy amin'ny fianakaviana 720 ao amin'ny fokontany avaratetezana Atsimbohitra, Ampitatafika Vaovao ary Ambohimangidy. 720 amin'ireo dia ankizy avokoa ary misy enina ireo olona manana fahasembanana. Misy 70 kosa ireo mitoby etsy amin'ny village aina Benasandratra. Maro amin'ireo fianakaviana no efa tafody fantany vao nidina andrano. Mainaratao ihany koa ny andro saika manerana ny faritra. Ny farany herinandro izao no everina fa hiala ety amin'ny ivitoerana fandraisana vonjimaika azy izy ireo. Tsinjana teny Atsimbodrano ihany fambolan-toy atao amin'ny distrikta Navaratrano ihany koa androany ny fanomezana sy ny fanampiana ireo traboina avy amin'ny filoha Marc Ravalomanana ireo. Ankafaliana no nandraisan'ireo traboina izany fanomezana izany. Nantsipiriana izay avetrany andry eo amin'ny sary sirindra tsariny Manora Andre Malala. Tsy zanaka lafa ary tsy nanadino ireo traboina ao Avaratrano ny filoha Marc Ravalomanana ka naniraka ny solombavambahoaka lany tamin'ny anarany Antokotima tao anatin'ity distrikta ity anatitra vary sy laoka ho an'ireo traboina. Toy ny tanàna Avisavanana ny vahoaka malagasy sy ny filoha Marc Ravalomanana ka izay dity marary
ka tsy natombona ity lehibe ny mpanohitra ity raha tsy nizara sakafo masaka ho an'ireo traboina. Ny fizarana sakafo natao teto amin'ity commune Ambohimanamboly ity dia sakafo izay nomanin'ny président Marc Ravalomanana satria natsapa sy nahita izy tamin'ny zavatra nisy teto amin'ity district Navaratrano indrindra tsy hita teo amin'ny commune Ambohimanambola fa maro ireo trabona dia maray aman-dreny anazy moa zany sy amin'ny hoe filoham-pirenena anazy teo aloha dia natsapa izy fa tena mijaly le vahoaka malagasy amin'le vona miantra taminazy zany. Dia ny antsony tenako izy ny antsony be ny tanàna ihany koa izy hoe mba hikarakara zany sakafo manokana ho zaraina amin'reto vahoaka trabona eto Ambohimanamboly reto. Dia androany zany no nanatanterahana an'izay sy nizarana an'izay amin'ny alalan'ny président Marc Ravalomanana zany no nizarana reto atao hoe sakafo teto amin'ny commune Ambohimanamboly akara teto zany. Anisan'ny nandray andraikitra amin'ny fizarana izao fanampiana izao ihany koa ny be ny tanàna ao Ambohimanamboly. Fa mialohan'izay dia efa nandray antanana ireo traboina ny be ny tanàna. Hatreto aloha satria amin'ny andro androany dia 900 fianakaviana izay misy olona raika amin'ny 700 no tsy maintsy nasorona tamin'ny toerana nisy anazy vokatry ny tranondrava vokatry ny fiakaran'ny rano. Aloha zany ny commune tonga dia nandray anazy nametraka azy tamin'ny toerana sura ohatran'izao mba hialana amin'ny mety vonona mety mitranga. Dia tao anatin'izay moa teo ny fanampiana rehetrarehetra izay ataoko hoe avy amin'ireo malala-tanana avy eto Ambohimanamboly aloha voalohany indrindra dia teo ihany koa moa ny solombavambahoaka izay manampy dia mbola hatreto izany mbola hoe afaka misakafo ara-dalàna reto trabona rehetrarehetra tao anatin'ny commune. Ankafaliana tanteraka izay nandraisan'ireo trabona sitraka fanampiana sy fanomezana avy amin'ny filoha Marc Ravalomanana izao. Tsara be fa misaotra betsaka fa mahafinaritra manampy anay nareo dia misaotra betsaka dia misaotra indrindra tao fitongany amin'ny any. Mahafinaritra ilay fanomezana fa misaotra betsaka amin'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana izay trabona fa tena mahafinaritra ny fanomezana nataony anay dia raha mbola misy fa tsy tena savony tena ilaina dia vary. Za zany dia misaotra betsaka amin'ny président Ravalomanana filoham-pirenena teo aloha fa mbola nijinjo ny madinika izy ary tsy nanadino anay raha ohatra nazy daholo ny filoham-pirenena dia tena nahatsapa fa tena malagasy rairiany rairaitsika dia misaotra betsaka anazy tovitongany zany misaotra indrindra tompoko commune maro ao anatin'ny district Navaratrano no isitraka izao fanampiana izao fa ho an'ny androany dia ny tao amin'ny fokotany Ambohimanamboly Gare sy ny tao Ambohibato. Nanolotra fanampiana ho an'ny vehivavy tima trabona ihany koa androany tetsy amin'ny QGBLR ny fikambanana ny vehivavy tima eto Analamanga. Mpikambana vehivavy misy hatrany amin'ny 700 no nisitraka fanampiana tamin'izany. Jessica Miray Tahirinena. Manoloana ny olana lalovany mpiray tandrazana amin'izao andro sarotra izao. Tsy nijery fotsiny ny fahasahiranany vehivavy tima ny fikambanany vehivavy tima eto Analamanga. Tonga nanolotra fanampiana ny mpiray fikambanana aminy ho an'ny androany. Tsy havita taona akory ny sekretera jeneraliny antoko fa avonjy ranovaky. Finaritra mijery anareo eto. Sanatria akory ny zavatra nandalo no mahafinaritra fa zao firaisan-kina aseho atsika rehetra zao ao anatiny zao fahasahiranana mianjady atsika rehetra zao dia isaorana manokany reto vehivavy tima reto isaorana nareo ihany koa manaraka amin'ny fandaminana dia ny zavatra ataontsika androany dia tsy hoe akory zavatra avita taona tsy hoe akory rehefa vita ny zavatra androany dia afaka tanteraka amin'ny fahasahirana anareo. Eo moa ny fitondram-panjakana manana didy sy andraikitra izay tsy maintsy mijery ny vahoaka malagasy adidiny zany ary asany zany no manala antsika ao anatin'izao fahasahiranana izao ary anazy eo ampilatanany daholo ny fahefana rehetra tokony ahafahany manantanteraka an'izany dia endrasantsika izay fa ho atsika ataonivony antokotiky Madagasikara izay miaraka amin'reto vehivavy tima reto dia miezaka kosa manampy mitondra izay fanamaivanana miaraka aminareo mba ahafahana manamaivana an'izao fahasahiranana izao ka izay voatolotra eo dia izay aloha ny vita androany mba hoentina hanampiana anareo fa tsy hoe akory hoe ny zavatra atao androany dia avita taona anareo na avita analantsika ao anatin'izao
fahasahirana an'izao. Fifanampiana teo amin'ny sambikambana no nahafahana nanao ny tolo-tanan'androany isy ihany moa ny avy amin'ny malala-tanana. Raha eninjato no nysoratra anarana 700 aloha no nomena ny fanampiana ho an'ny androany. Vary nisy ihany koa ny savony sy siramamy ho an'ny tena sahirana no tato anatin'ny fanampiana. Ny zavatra nataon'ny vehivavy tiako Madagasikara zany dia mahatsapa zany zahay satria ny filoha marika ravalomanina zany dia namety toromarika foana amin'ny fitsinjovana ny sosialin'ny vahoaka. Dia ao anatin'izay indrindra mijery ny rehetrarehetra izy. Teo zany nisy ny fidinana ifotony nataon'ny bureau politika teny amin'ny toerana maro samihafa izay dibo-drano ary nitondra ny fanomezana. Tena hoe tao an-trano mihitsy. Teo koa ny fanomezana sakafo isaka ny boriboritany. Fa ny anay vehivavy tiako Madagasikara zany dia niavaka kely ny androany satria ahoana moa ny ijerevanay ny olo-kafa izay hoe trabona nefa ny atao anatinay ara misy. Santatra ambavarano ihany ity androany ity fa mbola ito ny hetsika ho an'izay mbola tsy nisitraka izany ho ny filohan'ny fikambanan'ny vehivavy tia Analamanga. Fa adiny ray isan'andro monja no ahafahana miasa ao amin'ny commune Ambohimanambola raha ny fanazavan'ny ben'ny tanàna androany no ny fatapahan-jiro lavareny. Apetsaka amin'ireo taratasy ilain'ny mponina andavanandro araka izany no miitsoka. Ny commune nefa tsy mbola mahatakatra irony antsoina hoe groupe électrogène irony fanazavana. Délestage zany dia miara-miaritra amin'ny vahoaka iray manontolo ny fatapahan'ny jiro. Anay manokana zao raha ny ato amin'ny commune dia eo amin'ny adiny iray eo ihany zany afaka miasa ao anatin'ny iray andro. Dia nefa ny amin'izao fotoana izao zany misy an'ilay fanaovana bulletin de naissance ho an'ireo mpanala fanadinana dia tena sahirana satria mivangongo dia mivangongo mihitsy ny asa rehetrarehetra. Ny ora andehanan'ilay jiro tsy fantatra hoe amin'ny firy na amin'ny firy fa dia rehefa mandeha aloha izy dia manararoatra kely zany. Tena miteraka fahasahiranana ho an'ilay vahoaka mihitsy. Eo ihany koa ohatra izao teto aminay famatsiana rano fisotro madio miankina amin'ny herinaratra moa zany ny fisintomana anazy anaty réservoir. Dia vokatry ny fidinana sy fikaran'ilay tension dia tsy mahatosika mihitsy ilay rano dia lasa nisy fiantraikany izay lasa nisy fotoana tsy nandeha mihitsy koa ny rano teto Ambohimanambola zany. Fa ny fokotan'izay misy jiro dia ohatrakohatran'izay daholo mety misy sasany mety manatombo kely angambany. Fa izy koa moa ao anatin'ny ora fiasana no lazaiko hoe adiny iray teo. Fa indraindray izy mety amin'ny alina miverina kely adiny iray dia tsy hita hoe ahoana. Fa nisan'ireo toerana nitondra faisana vokatry ny fandalovan'ny andro ratsy atao anatin'ny district Anaparafaravola. Apetsaka ny zavatra simba toy ny lalana maromaro sy ny tanimbary mirefy hatrany amin'ny 900 hektara. Nitondra fanazavana mikasika izany indrindra androany ny sombam-bahoaka any toerana Rabekijana sy Lofery. Niry Andrenarivony MBS Ambatondrazaka. Maro ireo fasiman-javatra nateraky ny andro ratsy tany amin'ny distrika Anaparafaravola. Akoatra ny fahavakisany fefilo izay niteraka fahatotoran'ny bedana ny tanimbary tao amin'ny commune ny Ranomaintsy Ambohidrano dia tsy lazainy intsony ny fahasimban-dalana tamin'ny toerana maromaro ao anatin'ny lalam-pirenena RN 3A. Mamitina izay voka-dratsy ny fandalovan'ny andro ratsy tany amin'ny distrika Anaparafaravola izay indrindra ny sombam-bahoaka voafidy tany toerana Rabekijana sy Lofery. Mila fijerena kaika ny distrika Anaparafaravola indrindrandrindra fijerenandreo fotodrafitrasa rehetra izay tady ho simba. Adiniko teo fa eo Ambohitrarivo dia misy lalana ho tapaka ihany koa satria ny arabe RN 3A zany efa misy manantanana dia ny eo Ambohivorokely sy ny hiditra ny tanànana Ambohitrarivo efa ho tapaka koa zany RN 3A dia eo zany ny feny mila fijerena kaiky. Indrindra ho anareo aminatin'ny eo amin'ny ministèran'ny agriculture, ny ministèran'ny agriculture de développement rural sy ny ministèran'ny travaux publics ny amin'ny fijerena sy ny fanamboarana kaika ireo fotodrafitrasa efa ho simba reo. Midika ve zany tompo fa mety hampanany resaka taom-pamokarana ho anareo amin'ny distrika Anaparafaravola? Ny évaluation izay vita hatramin'izao fotoana zao dia efa manantanana ny eo amin'ny 80% na 75%, 80% eo ny tanimbary efa vita. Nefa na zany na tsy zany misy ny
mety ho fahasombanindreo vokatra efa tanimbary efa vita reo noho ny rotsakorana sy noho ny tsy fikarakarana aveo tsara tsy fikarakarana ndreo todrano efa nangatana fanampiana ny amin'ny fanamboarana andreo todrano reo ohatra ka fotsiny anony sy ny tsy malary pasqueleria sy ny ary amin'ny ambodirano amin'ny anelanelana ambodirano sy ranomainty. Vaovao avy any Fianaratsoa dia mitohy-trany ny fandravana tranon'olona ataony eo anivon'ny commune Aosalava district amin'ny Fianaratsoa amin'izao fotoana izao. Velo taraina noho izany ireo fianakaviana hiara ny Tsindrazolena. Bagsa Andriananja MBS Fianaratsoa. Mitohy ny tantara hoy ny fomba fiteny raha ny raharaha fandrodranana trano ety Aosalava no tsy naresaka. Efa antaonany maro nisy olana tamin'ity toeranyity. Efa matetitetika ny fikasana fandravana tatoato. Tsy tanteraka nefa zany hatramin'izay. Androany dia tonga indray ireo tompon'andraikitra maro isan-karazany anatanteraka an'izay fandravana izay. Raha tsy hevina dia efa hatramin'ny taona 4 sy 4 no nisiany izao disadisa izao. Efa nisy ny fitondrana ny raharaha teo anivon'ny fitsarandra nefa dia izao tonga aty amin'ny taona 2020 sy 20 izao ny zava-misy. Toy izao ny faneho-kevitra ny renim-pianakaviana izay niatrika an'ireo tompon'andraikitra saika hanao ny fandrodanana tamin'ity androany ity. Tonga zany zareo dia izao no nataona. Ny taom-poana tsony fa ny commune zany tonga dia nitondra an'ireto bainina mpanravatra an'ireto fa hoe tsy maintsy horavana ilay tranonay fa nahazo didy avy eny ambony endry zareo. Rehefa tonga taty nefa ny commune dia tonga teo koa ny taom-poana tsony. Dia ny taom-poana manazava tsara hoe ao anatin'ny borina anatin'ny tambony ao ny borina fa tsy aty amin'ny tranonay ary ty tranonay ity sy tafiditra ao amin'ny tany mihitsy. Nefa ny zavatra mampalahelo zany dia tonga ihany izy nalaza nijery an'ilay borina ao anatin'ny tambony dia ny tranonay amin'izay nisokiriny avy any afara ny ravany avy any aoriana. Ny etanay atao anatiny ato aby izay tsy manana atom-pivelomana resy ty varotra kely ataonay aty zazafiry moa velomiko amin'ity eto. Nefa zao ny zavatra anaovan'ny lehibe anay zany dia anao hoe zerim-bo tsy miala vola fotsiny amin'ny tranonay ny retanay tanaty filo tomaty. Fa iah zany dia tsy mpanaitsy ary nitaraina mihitsy mbara tonga farany ambony fa tsy ekeko ny andravana ny herim-poko satria tanaty firy taomaty any vao nahatsangana n'izao trano kely izao. Nefa ravany anatin'ny 2 minitra fotsiny amin'ny fanana vola sy netraketraka hoe tany tsy anazy. Efa ampolo taonany maro no nitoeran'izy ireo tamin'ity toeranyity. Raha tsorina dia 10 taona eo zany. Maneho ny heviny ary ny fahitany an'ity toedraraha ity kosa ny ray aman-dreny ety an-tanàna sy naharaka tsara n'izany tantara zany hatrany am-boalohany hatramin'ny taona 2790. Zay tompoko dia malahelo ny fonay tena malahelo zay tsy anay io toerana io fa an'ireo olon'ireo fa zay mampiray monana eto dia malahelo zahay tena malahelo zahay tena amin'ny ranomaso misy ny mampalahelo anay satria raha ohatra n'izany hitondrana ny vahoaka eto Fianaratsoa tompoko zany hoe anay ny fitondrana dia atao ny fanaovana azy zany le olona dia mahagaga anay hatrany monsieur le maire re tompoko dia tsy mba nitsinjo ny reto vahoaka reto nany rehefa nandeha ny io tany io ka nyrefesina le tany tsy any amin'ny tany le raha matohy mihitsy le tany fa tena miavaka tanteraka mihitsy io tany le olona sy le tany niany io nefa dia zavatra mahagaga anay dia avy hatrany nefa dia hoe anay io ny tany io. Efa matetika iny tokoa le teny hoe anay ny fitondrana hoy ny pomba ny fitondrana amin'izao fotoana izao rehefa manana olana eny anivon'ny fiarahamonina na amin'ny sehatra maro isan-karazany. Marina moa fa olona akaiky ny filoham-pirenena ankehitriny ny ao ambadika izao raharaha izao ka mahatsiaro tena ho atody miady am-baty ireo fianakaviana kely etsy ankilany. Tena zany tokoa ve ny fitondrana? Zany tokoa ve ny fiovana lazay n'Andriamatofiloha fa tsy nisy nanao tao anatin'ny 80 taona? Raha hoan'ny fokotanin'ny salava manokana dia maro ireo diso fanantenana amin'izao zava-misy izao, indrindra fa ireo nanohana ny fitondrana tamin'ny fampelezan-kevitra sy tamin'ny fifidianana. Fanompana bebe kokoa mahakasika ny tatitry ny filan-kevitry minisitra izay nivoaka omaly momba ny fampiasam-bola sy ny fanarenana ny vonany atra tamin'ireo traboina teto Madagasikara ary ihany koa ny lafin'ny sosialim-bahoaka amin'ny ankapobeny mihitsy ny fandarana miara-manonja tamin'ity androany ity Injava-Andriamaefa sy Andrakoto Malalary no amitina amintsika ny momba izay. Vola mitentana 530 tapitrisa dolara no atokany fanjakana hiatrehana sy hanarenana ny simba rehetra handraisana ny tanana ireo trabona vokatra ny tondradrano teto an-drenivohitra sy ny faritra hafa voakasika izany. Ambom-bola izay efa nosoniava ny fanjakana malagasy sy ny banky iraisam-pirenena ka nazahoana famatsim-bola mitentana 530 tapitrisa dolara saingy mbola misy ny antanatohatra tsy maintsy atao hafana mamoaka izany vola izany. Izany hoe mbola baraingo aloha izany ny mikasika io vola io hatreto. Ny mahagaga nefa ho ny mpanao politika fanira zafy manantany dia lasa aloha foana ny fampanantenana kanefa ny entimanana sy ny vola entina amin'izany mbola tsy nomanina akory. Ay ve zany lay filoham-pirenena tany Moramanga ity
lay nitendrina rahabe mananjara hoe ianareo de andefasana vatsitsinjo andefasana tosika afamena izy ty zany mbola tsy vonona am'izay ngamba zany ny vola fa teneniny fotsiny zany hoe lay vava zany lasa aloha am'le fanapahan-kevitra ny raisina satria lay vola anaovana an'le vatsitsinjo sy le tosika afamena ho anatanarivo sy mifaritra hafa de mbola nandraisana fepetra omaly tao anatin'ny filan-kevitry ministra ary mbola naraka antanatohatra de ity fandraisana fepetra ty zany le didi-panjakana état de sinistre national ty de fomba ahafahana rina zany mamoaka an'le vola laya ny fanarahana tamin'ny banque mondiale zany izy ty zany hoe avily lalana le vola afindra le vola makaty am'laya loza voajanahary zany na hoe trabony Madagasikara manay mafy ny mety isian'ny fanodikotonam-bolam-panjakana indray araka zany ny miara-manonja tsy mbola misy mantsy hatramin'izao ny mangarahara mikasika ny fampiasam-bola nandritra ireny ady natao tamin'ny covid-19 ireny tozara ny fanjakana aza misy antony lehibe tahaka izao ahafahana mamoaka vola indray kanefa hatramin'izay tsy hita mipaka mivantana any amin'ireo tokony sitraka izany ny vola de ity zany tsy maintsy mametraka famelontsika rina ny aminy hoe isy indray le état de sinistre national misy vola eo amin'ny 35 millions de dollars eo okity anao anatin'izay de engany mba tsy ohatran'le fitantanana teo aloha le izy rina ka anao rapadango fa mety ihany mety manao balizy ihany le fanjakana hoe tsy maintsy manaraka ny atanatohatra amin'ny famoam-bola eo zany le procédure n'le décaissement fa mametraka ny aia foantsika rina mba tsisy anararo patindray satria efa misy maty 1 resahany conseil de ministre omaly fa 7 volana janoary tsika androany 7 volana janoary ka tsy ny vola zay tokony ho any an'ireo trabonareo isy vatsitsinjo azy tosika afamena aretotsika rina de mba tena mba mangataka mihitsy le fitondram-panjakana ok zay ty vary 10 kilao kely tosika fa vatsitsinjo ty vary 12 kilao ty fa raha io ny lela vola tompoko misy faritra vitivitsy trabony eto de mba ataovy misitraka vary amin'ny gony la isa tokantrano le vaoka malagasy raha manao recensement mazavonareo aleo mba tena isitraka menaka tsara tsy atsinjara fa le kasite tsara le mba tena le menaka le mba tena azo lazaina fa mba eny amin'ny grande surface le mba mitovy fihinana aminareo fandrinareo sakafo any trano reny fa tsy le menaka amin'ny vraky lay menaka mandry le trabona akoatra izay mila tonga saina ny vahoaka malagasy ho nisy olombam-bahoaka Stanislas Randrianarso manoloana ny tsy fahaiza mitantana ny mpitondra fanjakana ankehitriny tokony ho tonga saina zany vahoaka malagasy tonga saina zao malagasy de aleo samy voka ny sainy any eto zay hoa tsy hanonga-panjakana zany mety oatra ny farany nareo fa mifividiana le izy aza mangalatra fotsiny le izy zay satria zao nataokanao an'izay zavatra teniko farany anazy ny député anazy daholo ny akabiazanao ny assemblée de anazy ny loolona anazy daholo de anazy ny CNI de anazy nizy fisarana ACC de fa tena manatena izy io tena amboarina taony bola de rivotra ny afatra ka ny tsy anareo fa marinan'Andriamanitra tsy anareo mahery zay fotsiny afatra ka aminareo anareo daholo raha jiaby io anareo fa io tsy anareo Andriamanitra tsy momba tsy marina fa famarinana openy zay fotsiny mba afatra tokanao aza de sindoka ny olona tsy miteny ny olona fanona fa voatango azara rotiny vahoaka angen'Andriamanitra fa mbola ho afy tena marina tsisy zavatra ratsika naharitra teto ambony tany tompoko fa misy fetranyio de zay koa ry tompoko lasy sy tompoko vavy netiko manakatona ny fotoanan'ny famparahalamba-vao atamin'ity androany ity esoraka ianao nanaraka izany hatramin'ny farany tahaka ny mazatra de ny fandarana global news avy hatrany no arainao aorin'izao famparahalamba-vao izao aorin'izay kosa ny no anarainao ny série mitondra ny lohateny hoe Gli ary ny horonan-tsary NMC aorin'izay fandarana sy série izay de mitondra ny lohateny hoe Brooklyn Guns ny sampana famparahalamba-vao de mametraka ny veloma mandrapitafa aminao amin'ny rampitso indray sy tompoko lasy sy tompoko vavy veloma tompoko